Tsy beazina hangataka ny olona fa beazina hiasa sy hitantana. Tsy manao politika ary tsy mpanao fa ty dia lazaina ho ren-tany ren-danitra satria ty Madagasikara ty an'ny Malagasy ary ny fiangonana sy ny fanjakana raiky izany. Anjaran'ny fiangonana mijoro amin'ny maha mpaminany azy fa raha tsy manao izany tsy mipetraka amin'ny nifidianan'i Jesosy azy. Dia lazaiko fa tsy araky ny nampianaran'ny fifohazana azy sy ny nitaizan'ny fifohazana ny olona hiasa hanagna omena ireny olona tezaina mba homena hilaza vary mora sy ny sisa reny. Tsy araky ny nampianaran'ny fifohazana azy. Dia miala tsiny fa ty resaka ty mety manahiragna ny sasany fa dia tena tsy maintsy lazaina. Lasa mariny ho lamaody eto Madagasikara ny fiandrasana fanomezana. Na sahala moa itaizana sy ibeazan'ny olo eto Madagasikara hatramin'ny kilonga ny mangataka. Mahagaga ry ny fomba fampisignalevan'ireo fa dia le tany ombanao amin'igny lala igny dia feno kilonga mangatangataka aby. Ny fanontaniana apetrako dia izao, rehefa tsy mahasaky mangataka intsony ireo hanao inona? Satria vana kely iny dia mahasaky mangataka aloha iny. Fa rehefa nidiran'ny henatra izy ka tsy afaka mangataka intsony, hanao inona? Izany fampianarana sy fanabeazana ny olona izany, ny imasoan'ny fifohazana izany, fa misy sekoly loterana eto Ankarimalaza. Za, ny fanarahan'ny Rainy Soalama, vao mifoha dia hianatra marika, hianatra soratra. Ka izao ry havana, Anao mba hagnabe olo tsika fifohazana fa io ny fiaignan'ny fifohazana tsy beazina hangataka ny olona fa beazina hiasa sy hitantana. Io no naharian'Andriamanitra azy fa tsy hanao an'izao. Miala tsiny amin'ny fomba fiteny fa ity moa ho hitan'ny olona rehetra fa dia lazaiko eto. Dia lazaiko fa tsy araky ny nampianaran'ny fifohazana azy sy ny nitaizan'ny fifohazana ny olona hiasa hanagna omena Ireny olona tezaina mba homena hilaza vary mora sy ny sisa ireny. Tsy araky ny nampianaran'ny fifohazana azy ireny fa hamela olo fangataka eto ny fiangonana raha tsy mampianatra. Hamela olo sahala amin'ny piso hanao omeo eto ny fifohazana raha tsy mampianatra. Raha tsy miverina amin'izay tena tezan'ny fifohazana azy. Fa raha tena miasa ny olona, mbola malalaka ny tany, mbola malalaka ny fiompiana, io no nampianarina, io no nomen'ny fifohazana. Nahoana no tsy manao an'izany ho afaka amin'ny fahatrana? Ka izao, ianao izay afahan'Andriamanitra, arovan, arovan'Andriamanitra ho afaka tamin'izany, dia tiany ho mpanome anao fa tsy mpangataka. Tiany ho mpizara ianao fa tsy mpiso hanao omeo mandrakariva. Tsy olo tiana hiandrandra hoe iny isy vary tapa-gony omena koa, iny isy menaka raika omena koa, io ry fanaovan'ny fiaraha-monina tahaka izao. Dia miverigna anie le tantara tamin'ny fotoagn'andro. Firifiry moa ry milaza ny hoe raha ny mala, miala tsiny fa tsy manao politika aho ary tsy mpanao fa ty dia lazaina ho ren-tany ren-danitra satria ty Madagasikara ty an'ny Malagasy ary ny fiangonana sy ny fanjakana raiky izany. Anjaran'ny fiangonana mijoro amin'ny maha mpaminany azy fa raha tsy manao izany tsy mipetraka amin'ny nifidianan'i Jesosy azy. Aoka ry havana mba ho tezaina hiasa ny Malagasy, mba hitezaina hiompy ny Malagasy, tezaina hitantana ny Malagasy. Ary ny Fiangonana tompon'andraikitra amin'izany fa izay naharian'Andriamanitra ny olona hiasa sy hitandrina ny saha fa tsy hangataka.